Hampifaliako ianareo ary hanehoko zava-mahagaga saro-pantarina izay mbola tsy fantatrareo. Tonga eto ilay Tompo amin'ity zoma maraina ity hiantsoantso ny anaranao, hampahatsiaro anao amin'ireo zava-panahy izay tsy takatry ny sainay. Toy ny ilay niteny hoe fa zavatra mbola tsy hitan'ny maso na re ny sofina na niditra tao am-pon'ny olona nefa nomanin'Andriamanitra ho an'izay tia Azy. Ankehitriny Fanahy Masina ô, mangataka Aminao aho mba hampidinanao ny hosotrao ao anatinay, mba hikasihanao fiainanao lamà, mba hahatonga azy Tompo hanana fiainam-bavaka indray, mba hahatonga azy hitombo hatrany ary hahafantatra zava-panahy. Misaotra Tompo, mitenena indray amin'ity maraina ity fa vonaneno Anao izay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Azo toerana antsika zany. Andro faharoa androany tsotra izay eky dia vita izy. Tadidio fa tsy mora le mitady ny Tompo. Io manko mahatonga an'le herin'Andriamanitra tsy olo jiaby mitondra anazy io. Satria tsy olo jiaby mahavita mikatsaka anazy. Amen. Aleloia. Satria hoy izy hoe ze fatra mpitady ahy dia hahita ahy. Misy fanoharana nazavaiko teto tamin'ny mandeha avy tanaty Baiboly mahakasika an'ireo miaramilan'i Israely izay miisa firy arivo sy 30 izy? 2002. Fa rehefa tena natao ny test, 300 tamin'izareo ihany no afaka niady. Fa ny ankoatran'izay raraka teny an-dalana. Satria tsy nanana hetaheta izy tany am-pony. Tsy vonona hiaritra izy. Ka anao miareta hatramin'ny farany. Aleloia. Mampahery antsika hatrany rehefa mba miatrika zavatra ohatran'izao, mba misy tonga zavatra vaovao. Fa tsy hoe mbola anao le tamin'ny alakamisy ihany no anao hivoaka ato. Tokony raha miova zany zao fiainam-bavaka. Tokony mba misy, antsika zao ny zavatra mahazatra antsika matetika rehefa mivavaka dia le mivavaka malemilemy. Tsy olo vao slow, tsy olo maninona efa ohatran'izany mihitsy antsika e. Dia misy fotoana za masiaka mihitsy hoe mba tenena hoa mafy. Zay vao karaha misy mivolambolana mafy hely ndraikindraiky. Izy bakeo miverina malezolezo koa. Iny zany tokony mba faharehantsika faty eky agnatin'ny fifadian-kanina ty iny vavaka moramora iny. Tokony mba mianatra mizatra mivavaka mafy ianao. Tsy amen no? Ya, mba mivavaka mafy, mba asehoy zany le hafanam-po hitady an'Andriamanitra. Mila hita anatintsika zany, mila avoakantsika zany, de ireny no mahatonga antsika ho lasa olona ara-panahy tanteraka. Zany indrindra no mahatonga anah koa zao maraina zao an, andeha hampahafantatra antsika Zava-panahy, mamantatra zava-panahy, zay zany ny titre. Aleloia. Misy zavatra mila fantarina zany amin'io ara-panahy io. Amen. Hijery tsika ny bokin'i Ezra toko fahavalo. Anao izy koa hitady Ezra zany an, mila mahita aloha anao an, tantara, tantara voalohany, tantara faharoa, dia mahita anao Nehemia, dia zay vao Ezra. Ezra toko fahavalo, ny andininy faha-23 no jerevantsika. Ezra toko fahavalo, ny andininy faha-23, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe. Ary nifady hanina izahay ka nangataka izany tamin'Andriamanitra, dia nihaino anay Izy. Aleloia! Jereo tsara io teny io an! Nifady hanina izahay, hozy aho, dia nangataka an'izany tamin'Andriamanitra, dia nihaino anay Izy. Enao mifady hanina io izany mila misy zavatra angatahanao amin'Andriamanitra. Nazavaiko kely izany omaly, ho an'izay teto tamin'ny omaly maraina, dia natoroko hoe rehefa mifady hanina, reto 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 aby raha atao. Dia confirmer-n'i Ezra izy eto, Ezra io mpaminany izy io, mpaminanin'Andriamanitra, ary teny, miteny mivantana aminao io, hoe nifady hanina hozy izahay, nifady hanina izahay ka nangataka izany tamin'Andriamanitra. Io izany io, anao ihany mahafantatra an'azy, ino ilay izy. Nangataka izany tamin'Andriamanitra ozy ka nihaino anay Izy. Aleloia. Dia ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 13 2. Asan'ny Apôstôly toko faha 13, ny andininy faharoa. Asan'ny Apôstôly 13 2. Hozy indray ny Soratra Masina eto manao hoe, Ary raha nanao fanompoam-pivavahana ho an'ny Tompo sy nifady aminy ireo, dia hoy ny Fanahy Masina, Atokano ho ahy Barnabasy sy Paoly sy Saoly hanao ny asa izay efa niantsoako azy. Aleloia! Anatin'io fifadian-kanina io izany misy olo atokan'Andriamanitra. Ho hitanao ange izany fa tafiditra anatin'izany liste izany ianao. Vakio fa Baiboly mihitsy no magnazava an'izany an! Raha nanao fanompoam-pivavahana ho an'ny Tompo sy nifadianina ireo izy, dia hoy ny Fanahy Masina, Atokano ho ahy. Agnatina fifadian-kanina izany possible anao hitenenan'ny Fanahy Masina. Mahazo soso-kevitra avy amin'ny Tompo. Ka anao io miomàna fa hahazo anao io. Ny zavatra ikaviako anao, mifantoha tsara. Za zao indraindray mandalo eo mbola mahita olo mbola miresaka, mbola mitakotakoritsika fô. Efa teneno azy efa magnano raha karan'ireny. Mbola misy fô. Tsy mahasoa anao ve le izy e? Le izy tianao fa tsy mahasoa anao. Manimba le fifadian-kanina ataonao. Ary raha sendra hitako foana le magnano ireny, fa hitako fô. Tonga dia fantatra mihitsy hoe tsy zava-panahy le resahina fa raha hafa. Ino hoe fantatra amina fomba firesahana e? Ary karaha ataonay ireny toa maro raha nianara. Vao mijery olo izy dia efa fantanay io ry, io ry tsy milamina, io ry karan'izao. Aleo dia efa atoroko anao izay fa maro raha nianarako toa. Anao io vao zahanako amin'ny masonao koa dia efa haiko. Hatramin'ny raha jiaby agnaty saigninao ny lohanao ao. Ia, tegna marina zany e. Fantako olo tsy tia anah. Ia, haiko koa le tia anah. Vehivavy io vao jerevako magnan'io fogna haiko bevoka 2 semaines. Ah, tegna mivolagna raha marina aminao za zany sao dia heverinao fa. Ia. Vao zahanako fogna anao dia efa haiko hoe zao fa za koa tsy dedaka aminao amin'izany. Andro hafa fogna za vao mila mpandika teny. Tetiteteka. Zay haiko le teny sasany. Mba misy raha karaha zay. Mbola ho avy ka, tsy taitra anao fa mbola hiteny amin'ny teny frantsay, tsy fiteny anglisy. Miomàna foana le handika ananjy. Fa misy raha. Olo sombo gasy ekeko. Averiko ny riatrana. Tiako raha magnan'iny. Asa oviana vao saky. Misy tariam-bavaka mafy za. Allez ny tiako e. Tiako le fô karaha zay. Dia ny ahy tegna tsy idirako lalina amin'izy io a, ny resaka faminaniana io. Mampiasa lô izy io. Ia, lasa lô araiky manokana za amiko. Hoe akory ataoko andeha hikorana an'izay amin'ny olona, ahoana ataoko hiresaka an'izay, ahoana, dia ohatran'izay. Dia aleoko ny anaty karaha rivotra. Tahin'i Jesosy anie ianao. Ka mba mitandrema zany anatin'izao fifadikanana izao an, ndao mba hiroso lalindalina amin'ny fahamatorana. Amen. Mba matotra tsara anao fa tsy le mbola mitakotakoritsika, miresadresaka, lasa very foana hoa le tsinona nagnahanina. Rera-poana dia rehefa mba magnano an'izy ity zany tegna mila amboarigny saigny, amboarigny vatana, amboarigny fanahy. Tegna hoe hifantoka amin'ity za satria te hahita vokatra anao. Amen. Rehefa mifady aminy ireo izy dia mihaino azy Andriamanitra. Ka ny fifadian-kanina akory tsy fomba ankolaka hoentina hamerenana Andriamanitra, sao dia misy mieritreritra hoe ity izay ny an'ity tsy maintsy pare izy misy tsy mahita tarehy an'ahy somary karaha fantsinitsinika. Tsy fomba ankolaka izy io hamerenana Andriamanitra mba hamaly vavaka, fa ny fifadian-kanina dia hetahetantsika an'Andriamanitra. Izany hoe anao izany mangetaheta, hoe za izany rangah mba misy raha mba tiako ho tsapa. Za ery angamba misy zavatra mba tiako ho azo a! Za ery angamba te hi-experimenter zavatra tsaratsara kokoa, metimety kokoa, ohatran'izany hatrany hatrany. Tahin'i Jesosy anie ianao. Misy zavatra ohatran'izay izany ry havana, anatin'ny fifadian-kanina. Amen. Jereo tsara fa niresaka izy teo amin'ny bokin'ny Asan'ny Apostoly hoe fanompoam-pivavahana. Fanompoam-pivavahana. Dia ianao ve rehefa tonga eto amin'ny fivoriam-bavaka, tena reninao ve ianao manao fanompoam-pivavahana? Fa indraindray anie ry havana antsika hoa e, na entanina andao hivavaka ary. Dia tsy hay hoe mba nahoana. Mila miditra ianao, mila miditra anatin'ilay izy. Mila tafiditra anaty réseau ny fotoam-bavaka io anao. Mila reny ny fanahinao, tafiditra anaty isy masina ianao fa mivavaka marina anao. Zay no tokony ataonao à chaque fois anao tonga eto. Fa tsy maintsy hahatsapa zavatra ianao. Fa mahatonga anao tsy mahatsapa zavatra, fahazarana andehanao eto. Aketo milay Clotilde sa tsy aketo. Ary Gérard karaha tsy ake, Gérald. Ary raha karaha tsy ake. Le tsy ake fô mampiasy loha. Toy raha diany tsy aloha. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia. Anao raha tonga amin'ireny conférence internationale ireny, gaga anao fa misy karazana tonga dia miankohoka amin'ny tany mihitsy. Satria avy an-tany lavitra izy andeha hamonjy an'ilay conférence. Miankohoka amin'ny tany, Jesosy anao miankohoka eto. Ka renao mihitsy hoe magnano raha amin'ny fony ilay olona. Ka anao zany sady efa tsy mihinan-kanina mbola tsy amin'ny fonao koa raha ataonao anao maya oay. Zanao ny naya. Au moins zany nao vatagna anao me maya fa paosinao mba me matavy. Saigninao mba chargé zavatra vaovao. Fa tsy anatin'ny vava anao ny hifady hanina anao tonga an-tragno mbola anao ihany. Asa henonareo ve raha tiako tenenina zany e? Mba asehoy ry havana fa nisy zavatra niova tanatinao tanatin'izao fifadian-kanina izao. Asehoy. Amen. Aleloia. Amen. Izany hoe tsy ho anao sy ny fili sy ny filanao zany ny fifadianana hanina fa mba ho amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Izay vao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Rehefa nanao fanompoam-pivavahana izay izy, ka nifadianana. Amen. Manao fanompoam-pivavahana. Ampy izay izany ilay nitotototoanao tetsy sy teroa. Fa ndao hiaraka hitady an'Andriamanitra anatin'izao vavaka sy fifadian-kanina. Eto ry havana vahaolana ho anao aho. Za tena miteny anao izany. Raha tena ataonao amin'ny fonao izao fifadian-kanina ataonao izao, no hisy vahaolana azo. Izany anie nahatonga an'Andriamanitra rehefa niantso an'i Abrahama dia hoe Izaho no valim-pitia lehibe ho anao hozy. Fa tsy an'i Abrahama. Tsy vola hozy, tsy harena hozy fa Izaho. Izany hoe ny olona manana an'Andriamanitra ka tsara fifandraisana amin'Andriamanitra. Izay zavatra ilainy io mivaha ho azy. Ny zavatra tadiaviny io hitany ho azy. Satria Andriamanitra tompoko ô no tompon'ny zavatra rehetra. Izay nahatonga anazy niteny, Katsaho aloha ozy ny fanjakako, katsaho aloha ozy ny fahamarinako, dia hanampiko anao ny zavatra rehetra. Maro amintsika te ho beko zavatra nefa tsika tsisy grade. Misy zavatra tianao be kolo nefa anao tsisy fahefana. Tsy possible. Zavatra hitako zany matetika amin'ny zany zaza madinika antrano. Koa fa le zandrizandry mivolagna tsy tandrinesan'le maventiventy. Le zandry miteny hoe anare io mbô karaha zao. Afo diva mpanao ny sasany aminareo. Dia zay raha mahazo anazy satria izy kelikely. Dia ohatran'izany ny antsika amin'ny fiainana. Io fiainana io tsy tonga dia manaiky anao zany io. Fa mijery izy hoe fahefana manahoana ny ao anatinao. Dia ohatran'izany tsisy valaka koa satana. Satana tsy manaikinaiky anao fotsiny comme ça zany fa jerevana hoe iza ianao. Zany nahazo ny zanak'i Skeva fito mirahalahy mba nandroaka devoly. Mahita raha ataon'i Paoly izy dia mba nandroaka. Miala hozy amin'ny anaran'i Jesosy izay torian'i Paoly. Namaly moa, ino hozy ireny vavanao? Hozy devoly. Fantanay hozy Jesosy. Hitanao? Fantatra. Misy izany olona fantatra ao amin'ny tontolo ara-panahy. Fa anao ve mba fantatra? Za mino fa mba zao fifadikan zao ho fantatra ianao. Ary tsy maintsy fantatra ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Fantanay anie hozy Paoly volaninao zany e. Fantanay hozy Jesosy. Fa anareo moa iza? Zao manao laolo e hozy devoly. Ia. Misy zany ry havana karazan'olo iregnany ity fiainagna ty, iregnany. Misy fotoagna niteneniko an'izany. Misy olo ao mamavoabeko hena mandeha agnaty vilagny. Fa ny sasany agnambeo miaro potikena. Herin'izany fo aminanjy. Zany fomba voabekony. Inona no mahatonga anao tsy mahavoabeko? Vitsy kely ny tenin'Andriamanitra ankatoavinao. Vitsy kely ny tenin'Andriamanitra ankatoavinao. Nahatonga an-dry Noa nahavita nampiditra tsiroroa ny biby rehetra nazahoany an'izany fahefana izany dia satria Noa mpankatò an'Andriamanitra. Izay raha nivolanin'Andriamanitra taminazy narahiny daholo, amin'ny antsakany sy tamin'ny andavany. Dia magnamboara samy fiara anao Noa. Ka antsika zany indraindray heverintsika ho zavatra tsotra kely le tsika ilay asainao, mba manaova an'izao, mba manaova sasa zany moa vao vao asainao ohatra vao miresaka foana pasitera hoe resaka mpahafolon-karena dia efa miregny ohatran'ny kare tsy raha mikainkona regny agnatiny any. Nefa tadidio tsara fa raha vao resaka famafazana no resahana, resaka financement ny ambadik'izay. Baiboly anefa zao fa niteny tsara mihitsy fa Andriamanitra hono tsy mahazo vazivaziana fa zay afafin'ny olona tsy maintsy tsika. Nilaza koa izy, zahao toetra moa za hozy moa raha tsy voako anareo ny varavaran'ny lanitra ary mitsabo fitahiana. Ambadika fankatoavagna ry havagna misy ny antsoina hoe fanekem-pankatoavana. Tadidio zany e. Ka à chaque fois anao maheno toriteny aketo amin'ny alitara aketo dia egal zay Andriamanitra miteny aminao. Ka raha mba niteny taminao Izy mba nihainoanao ve Izy? Nankatoavinao ve izany zavatra noteneniny? Jerevo tsara fa ahoana moa rehefa nandeha bekono hamoko tsy ho roa, hamoko lahy, hamoko vavy. Fahefana avy aiza aiza anao an'izany na mba anao nianatra siansy zay. Sahirana ihany ianao andeha hanambotra an'izany any ampidirina tsy samy. Satria nampidiriny tao Tsiroroa daholo na biby maloto na biby madio. Nisy hatramina lambo zany nampidiriny tao koa. Nampidirin'i Noa tao. Hatramina foza nampidiriny tao. Amalo. Raha vao biby zany dia efa nampidiriny tao da dia imaginer zany hoe capacité avy aiza ny nampitany an'izany satria izy mpihaino an'Andriamanitra, mpankatoa an'Andriamanitra dia ny zavatra rehetra mahakasika an'ity fiainana ity lasa mihaino an'azy, mankatoa an'azy. Raha tianao ho mora fiainanao, mifandraisa amin'Andriamanitra ianao. Ataovy izay tonga anao tena hipetraka amin'Andriamanitra. Aza mba magneky rabirabin'olo eny ka iny mbola sintonin'ny heriny koa dia hiala. Anao mba fa tafiditra io nidirana ny lalina. Ary za mbola vonona foagna hizara secret ho anao. Raha mbola velon'aina za omeko anao ny tsara indrindra. Alléluia. Tahin'i Jesosy anie ny zanak'i Ziona. Amen. Ka ny tegna fifadikanana dia tsy afaka misaraka amina vavaka sy fandinihana tenin'Andriamanitra. Raha ohatra ka anao milaza hoe ny fady ihany, ireo ny zavatra mila hita, ireo singa ireo. Vavaka sy fandinihana tenin'Andriamanitra. Izay mahatonga anah mitondra an'ireo boky ireo mba handinihanao zavatra. Nozaraiko zao izy lahy aloha, ilay matory aketo fa boko mahazo io tsy raha manjary resin'ny mody. Koa fa ody antsika maraina dia efa aorina. Raha fa magnararaotra mamaky tsara be lesy eraka izay vitanao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Izay no tena fifadian-kanina, tsy afaka misaraka amin'ny vavaka sy fandinihana ny Tenin'Andriamanitra. Ireo no tokony hibahan-toerana amin'ny fotoana mifadianana antsika, vavaka sy fandinihana Tenin'Andriamanitra. Omaly izany nanome an'ilay Galatiana toko fahaefatra. Efa avy eo koa anao omeko koa mialohan'ny hisarantsika. Amen. Aleloia. Ireo no tokony hibahan-toerana amin'ny fotoana mifadianana. Ao anatin'izay ianao no mila mihaino an'Andriamanitra, mihaino. Dia mba ino moa Jesosy raha tianao tenenina aminà? Za kely Jesosy hitady anao e! Ino raha tianao tenenina aminà? Dia mihaino anao izany, mihaino an'Azy ianao. Fa tsy maintsy misy message ho azonao foana agnatiny ao. Dia rehefa mihaino an'Andriamanitra izany aza manampohy hoe feo mangorohoro sa feo milamina, feon-dalahy sa feom-biavy. Tsy voatery feo fa anao mamaky baiboly, anao mihaino toriteny akeo tonga dia misy zavatra tonga dia mitsatoka anaty fonao koa. Hoe izay ilay message lehibe. Ary nanitsy anao mihitsy izy, nananatra anao. Possible teny fampanantenana, possible teny fampaherezana, possible teny mananatra sy manitsy. Tahin'ny Tompo anie anao. Alléluia. Ny atao hoe fifadian-kanina dia égal fampanginana ny ara-nofo. Ampanginina ilay ara-nofo. Izay no atao hoe fifadian-kanina. Ampanginina. Na mba mamay be izy mitady hitabataba izy, ampanginina. Izay no atao hoe fifadian-kanina, ampanginina. Mianatra anao mampangina io ara-nofo io. Hatsarany mihinam-bary mandraigna zay fa ampanginina. Tsarany misakafo antoandro zay ampanginina. Dia hitanao fa manomboka misy zavatra miala tsikelikely, fahazaran-dratsy, filan-dratsy surtout, regny manomboka resinao tsikelikely satria io zany no fomba anankiray ahafahana mifehy ny filana anaty fifadian-kanina. Satria misy zavatra be dia be ilain'ny vatanao ary izay no miteraka ota, filan-dratsy. Ka ny fomba fitretenana io tsy hameno raha tadiavin'ny vatana io. Atao mibelaka ake fô masony. Tsy amiana. Zay ihany. Dia ho hitanao fa manomboka ho hisy fiantraikany aminao io 3 jours io. Ary rehefa mba nahazo an'ilay vokatra ianao, tehirizo tsara ary ampiasao. Fa aza vonoina intsony. Afonao mirehitra amin'izy ireny aza vonoina intsony. Anao mba efa nahazo force niverina amin'Andriamanitra aza vonoina intsony. Fa ndana fohazy dia ataovy matanjaka. Mehezo devoly. Anao tandremo ny mehezan'ny devoly ianao reny e. Io ozy fa tady angatsitozy. Zay mihitsy e. Anao ozy aza mandehandeha miziona any malôha midokidoko andramo. Dia jerevo anao oza fa raha tonga amin'ny toerana tsy mety aminao anao tsy mahazo aina. Andisim-po foagna anao dia karaha mirintomrinto. Fa izy io koa fa tsy tonga amin'ny tany mety aminanjy io fiainanao io tsy mahazo aina. Ka raha ataonao zao na mba apetraka ny olona amin'ny trano vato tsara be anao, hafa foagna ny rahona. Zao le izy, ary manao tuyau dia karaha ataon'ny mamanay iny, na forcer-nao iny doko an-dragnonao, ndeha hody ama amiko foagna zao. Ah, za raha magnano akory. Indesinao ndao anao nena mba mba ndindisiko mitsangatsanga fy koa anao tsy ao any zay to. Ah ozy tragno anah tsisy miambina ô. Tsy raha misy ino be andramo io. Fa tragnonjay hono tsisy miambina. Hafa foana toerana mety aminao. Na dia ratsiratsian'olo io, na halan'olo jiaby io, izy anao io foagna nenah ka. Alléluia. Tompo anie hitahy anao. Amen. Misy amintsika reo zao a, ampijalian'ny devoly lava. Ampijabahan'ny devoly foagna anao. Mody anehoany zavatra mahafinaritra be, ohatran'ny misy avenir zany foagna anao. Nefa rehefa tafiditra ianao, déception foagna ny ambadika. Asan'ny devoly zany. Déception. Ohatr'izao misy vehivavy tiatia raha. Ohatran'ny hoe mahita lehilahy tena izy zany. Tafiditra koa déception no hitako ao. Dia eo amizay anao vao tara hoe ino ary izy ity. I raha toriteny regninao isan'andro mba nampidiriny teto avoaka teto. Sasany efa ila mivaky loha izy vao tonga zay. Amin'ilay tenenin'i dada mihitsy izy ity. Ataovy foana. Ary tonga dia tadidy ny toriteny lery tamin'ny tapa-bola. Tamin'ny alahady indray mandeha ity dada nefa avy nampianatra i dada. Azo tandrenesana fa ny dadanao. Tahin'i Jesosy anie antsika jiaby. Tahin'ny Tompo ianao. Ka ny mahatonga an'ireny matetika dia matory ny ara-panahinao. Matory. Matory ny ara-panahy. Dia lasa mijabajabahan'ny devoly ianao, ndesiny à gauche, ndesiny à droite, ampagnanoviny activité ohatran'ny azahoagna vola nefa vao may mamono vola. Matory ny ara-panahy. Zay le problème. Matory. Tezao ny tenanao hitia mifady hanina mba hahafoha ny ara-panahy. Izy eke zany na teny na teny tsy maintsy mifoha izy amin'izy eke iny. Io tsy nahazo sakafo io, mifoha io. Ireo vao enao zao hoe tsy sahala amin'ny fitiavanao an'Andriamanitra taloha nge zao fitiavanao ka ohatran'ny mafana zany ianao, te hivavaka, ohatran'ny te hiresaka amin'Andriamanitra foana anao, sarotinao hitandregny fampianarana, le vatagna malemy mitokatomasinao ndray valabala. Fa ny fanahinao kosa amin'io an, mifoha. Za tsy zany mbo jerevanao karaha le firy andro rey. Hafiregnana ahy anareo. Marina anie zany e. Tahin'i Jesosy anie antsika rehetra rehetra e. Ny fifadian-kanina dia ahafahanao mampitombo sy mampivelatra ny fifandraisanao akaiky amin'Andriamanitra. Mampitombo sy mampivelatra ny fifandraisana. Raha karaha zao mila atao matetika e. Misy ndraiky raha karaha zao mampilefa olo ndraiky kôfa matetika loatra. Aza lakitsiana an-kanina ô. Mila atao matetika zao. Tokony raha normalement tsika isaky ny isaky faran'ny volana misy raha karaha an'izao. Zay fô mahatonga ny magnano amen. Bakeo nareo tsy tonga aty. Bakeo nareo tsy tonga aty vao. Tahin'i Jesosy antsika e. Amen. Jerevantsika ny epistily voalohany soratan'i Jaona. Jaona voalohany a, toko voalohany andininy fahatelo. 1 Jean 1 3. Jaona voalohany, Epistilin'i Jaona izany fa tsy ilay Matio, Marka, Lioka, Jaona izany, efa re akaikin'ny Apokalypsy io. Jaona voalohany, toko voalohany, andininy fahatelo. Hozy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe. Izay efa hitanay sy renay no ambaranay aminareo, mba hahazoanareo firaisana aminy koa. Ary ny firaisanay dia amin'ny Ray sy amin'i Jesosy Kristy Zanany. Amen. Aleloia. Aleloia. Ny firaisanay, hozy izy. Amin'ny teny grika ry ny atao hoe firaisana dia koinonia. Koinonia. Firaisana. Relation. Amintsika moa izany ilay izy matetika ny mpivady dia hoe firaisana ara-nofo. Fa antsika eto indray izao miresaka firaisana amin'Andriamanitra, izany hoe misy intimité tafiditra anatin'ny firaisana izany. Intimité, ilay raha mahamenatra anao, ilay raha tsy dia firesahanao amin'olona fa amin'Andria ianao miresaka anazy. Izay ny atao hoe mifandray. Ary izany no mahatonga anazy miteny hoe izay manafina ny fahotany izy tsy ambinina. Fa izay mitsotra, mitsotra amin'izao, mitsotra aminazy. Anao ve mba vao nitsotra tamin'Andriamanitra amin'ny betizinao jiaby? Amin'izao fifadikanana izao fitsorana ananjy. Azafady rô tena efa nifody vavako olona hatrany omaly e. Fa niany izy ka. Mifoha rô Jesosy ô, tsy hanano koa za. Mitsotra ka mahafoy azy. Dia tsy azoko anie ianao e! Efa affaire nareo sy Andriamanitra zao le izy fa tsisy idirana pasitera, tsisy idirana mpino, tsisy idirana olona mipetraka akaikinao, mbola mifody foana koa vava. Tompo anie hitahy anao. Be loatra ny kristianina te hijanona ho zaza ara-panahy foana, tsy te hitombo mihitsy. Tsy mahagaga fa ny zaza ara-panahy dia tia manome tsiny an'Andriamanitra. Izy teo manko Pasteur misy raha tsy dia azoko tsara be. Izy koa mpilagalika izy ary omeny tsiny Zagnahary izy izy. Misy raha zany ndraikindraiky tsy mazava aminah mba nangatahako fotoana amin'i Dada. I Dada tsisy fotoana. Ny olo zaza ara-panahy dia izany ny principe-ny, tia manome tsiny an'Andriamanitra. Tsy mba mahita ny fahatsaran'Andriamanitra izy. Ny antony dia satria tsy manana fifandraisana tsara amin'Andriamanitra izy. Fa raha tsara ny fifandraisana amin'Andriamanitra, mahita ny fahatsaran'Andriamanitra ianao. Mahatonga ramosenao manomboka efa tsy hitanao tsara io, tsy dia misy fifandraisana tsara nareo. Azonao ve izany? Ny zavatra ifandraisanao tsara, hitanao fa tsara. Fa manomboka hitanao fa ratsy ny zavatra anankiray, dia miha ratsy koa ny fifandraisanao aminazy. Mino aho fa miteny aminao izany hafatra izany. Aleloia. Ka ny fanalahidin'ny fiainana tsara ry havana, fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra. Izaho milaza aminao fa anao koa hahita fiainana tsara anao. Tsy maintsy mahita fiainana tsara anao. Indraindray koa dia ny famamelohan-tena diso tafahoatra no mahatonga antsika tsy afaka mifandray amin'Andriamanitra. Heverinao fa mbola anao taloha foana. Heverinao fa mbola anao tambanivolo iny foana anao io. Heverinao fa mbola hiditra anao iny fa mbola mibata. Tsy haiko tsy haiko. Hivavaka izy amin'io. Hoe hivavaka antsika izy pasteur. Nanignainako aho. Isaka mivavaka izy nanignainany fô. Nanignainany fô. Jusqu'oviana anao vao tsy hanigny? Raha fefa. Maheno anah ve ianao e? Jusqu'oviana? Tsy ale mba amboary eky saigny sy mba mahiva. Ia. Mamboary eky saigny. Dia manomboha mifandray amin'Andriamanitra. Antsoy Andriamanitra za Jesosy a. Hiverina aminao za. Mba alevo sary an-tsaina fotsiny le tantaran'ilay zanaka adala. L'homme prodige. Izay efa lasa nandeha tany, nataon'i Jesosy fagnoharagna izy ny inona ny anaovany fagnoharagna amizegny aminao, amintsika, hoe anao zanany. Fa nisy anaragna raiky fogna tsy nagneva, adala. Lasa ingahy raiky nandany ny fanagnany retraretra tany. Nataony daholo ity karazana dégâts jiaby ty. Dia ino zavatra nisy nefa ary lany vola. Nitady karama tamin'olo, miambin-dambo mbô hita. Ratsy anie zany miverin-dalana io e. Ya. Anao zany zay kôfa mieritreritra hiverin-dalana dia le vonona ty hiambin-dambon'olo anao. Ya. Izay no ataoko nagnazava izay ny tavan'ny voatay izay nagnano evangelisation izay. Nazavaiko ny verset iny. Eh, za tsy tia rodambo eh hoy sasany tao. Ia, misy raha iny hoe mikiny anaty talanao ao, mivolagna an-tegna e. Karaha mahitsy izy, karaha marary fô mikoragna. Le zanak'adala tompoko de lasa mpiambin-dambon'olo. De mba imagineo mpiambin-dambo zany mihoso mitain-dambo. De i baban'ingahy zany kay isan'andro mitazantazana fogna raha-miky. Eh zalahy, mandalo olo araiky fantany fa tsy izy tsy taitry. Mandalo olo araiky fantany fa tsy izy tsy taitry. Fa misy araiky amizay avy lavitsy taroa malotoloto hely. Io tsy maintsy ingahy fony malotoloto hely. Fantapantany zany hoe i kôfa miverin-dalana io tsy maintsy mierigny maloto. Mierigny boribory. Lasa miambindambin'olo. Dia vao hitany, mbola tsy sur aby izy hoe izy, tonga dia izy mihitsy no nihazakazaka nanatona. Satria andavanandro izany antsika io raha anaty fon'Andriamanitra fa fa antsika minia manenjy tadiny sy tia hitandrina anazy. Ary anao itiany foana. Fa anao minia manenjy tadiny za tsy hivavaka. Tsy hitako ampivarana fivavahana zegny. Karan'izay anao, karan'izay anao. Dia rehefa hitany amin'izay izany hoe mifidy sendra vao nataony câlin be. Ary tsary naregnesanao koragnana mba hum nanadala le fofon-tegna aminazy kelikely tsisy koragna fofon-tegna aminy be. Azonao? Fa kosa amin'ny maha ray aman-dreny anahy dia nasainy sologna akanjo na solona le akanjo asiako mandro izy io. Dikan'izay naregny fofoko aby izy donc tsy nivolagniny. Azonareo le izy e? Ka i fofognanao io regnin'Andriamanitra avao isan'andro fa tsy volagniny. Amin'ny fotoagna anao resy lahatra hanompo Anazy, madio anao. Afaka anao. Amen. Nasiagna peratra koa ny tagnan'ny, ny dikan'ny hoe peratra dia fanekena, alliance. Ny Tompo ianao. Nazavaiko koa ny omaly fa ny alliance amina vady azo tapahana, fa ny alliance amina zanaka tsy foagna mandrakizay. Ka anao tsy vady fa zanaka. Amen. Ramosenao io zao mbola azonao adino, zanakanao tsy ho adinonao mandrakizay. Madamanao mety mbola azonao eritreretina hoe, ah zay mitovy marilondy, tsy anadino. Feno modely marilondy ah, voilà. Azonao izy. Fa zanakanao tsy azonao asaina mody aka. Tompo anie hitahy anao. Ka le fanekena maha zanak'Andriamanitra zavatra tsy azo vahana mandrakizay. Tsary misy havana zaza nateraka anao niany dia afaka atao ndraiky fa tsy zanakanao. Ka raha nateraka indray ianao, zanak'Andriamanitra mandrakizay ianao. Zany anie mahatonga antsika, ny olombelona rehetra zao zanak'Andriamanitra daholo, fa misy ny zanaka hendry ary misy ny zanaka adala. Dia somary nazavaiko kely omaly ireo laharana ara-panahy misy antsika, ny tontolo ara-panahy. Voalohany ao zany Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Faharoa an'iny koa tonga dia efa antsika, za sy ianao. Grade ambony be karanjany ve dia andeha ajotsonao ambany any eto? Fahatelo koa ny anjely. Fahefatra izay vao satana. Fahadimy ny mpanota. Satria ny mpanota rehetra rehetra dia ambany fahefan'i satana. Mahatonga anao manota izy zany commandiny, dirigeny. Ya. Misy raha regleny amin'ny fisainanao ao. Izany mahatonga anao manota eo. Dia lasa midiny zany grady. Te hikofokofoka amizay andeha leglizy tsy tonga. Tsy frais posy tsisy, tsy vatagna marary, fa le force andehanagna leglizy mihitsy no tsisy ary zay maharatsy an'io ota io. Ataony io fahotana io ny atonga anao hagnalavitra an'Andriamanitra. Dia iny amizay zavatra ampidiriny antsainao, fanamelohan-tegna. Tahin'i Jesosy ianao. Ka ny fanamelohan-tena diso tafahoatra no mahatonga antsika tsy mifandray amin'Andriamanitra. Tsarovy fa tsy misy olona afaka mifandray amin'Andriamanitra raha tsy efa neken'Andriamanitra. Fahasoavana izany ry havana mbola mahatonga antsika mbola mahavita mandeha mivavaka io. Fa efa maro ny olo tsy te hivavaka intsony. Efa maro ny olo tsy tonga am-piangonana intsony ary regny mampatahotra raha sendra ka avy am rahona lanitra Jesosy ho aiza re regny e? Mba alevolevony nge na anao mandeha isan'andro ary mbola regninao ndraikindraiky mbola misy raha tsy ampy indrindra fa regny tsy mandeha regny mba karakory loatra regny fiainany regny e? Ary raha avy Jesosy sûr ve fa hiakatra regny? Indraindray tsika mahay mamaly foana, za anie mba tsy mandeha pasitera, magnaraka anareo amin'ny télé hoe. Za anie pasitera mba tsy mandeha za, magnaraka anareo amin'ny facebook e. Eny e, mety magnaraka anao fa tsy mitovy aminao tonga aketo. Hitahy anao anie Andriamanitra. Aleloia. Tsy misy olona afaka fandray an'Andriamanitra tsy efa neken'Andriamanitra. Ka za sy ianao io matoa tonga eto efa nekeny. Amen. Ary ny fahamarinana izay nomeny antsika no ahafahantsika mifandray aminazy. Nisy fahamarinana izay nomeny anao tamin'ianao ilay resy lahatra hoe za ro hivavaka akia, za ro hanompo akia, nisy fahamarinana nomen'Andriamanitra anao. Anao io izany manana fahamarinana. Karaha ataonao hoe manana tranon-troraka, manana satroka. Manana vola fa eto indray ianao dia manana fahamarinana. Tsy nenao zany izy io fa aminanjy. Dia chaque fois izy mijery anao iny no hitany. Fa tsy ianao le milefa iny mandeha amin'ny chambre marotoy, maropied iny. Ya. Chambre huit. Hein za sy manambara mandeha moto nao mikasika be tsy raikitra loatra na pneu casque hein olo foana moto mena hoy zareo eh fa moto nao mena avy koa i faminaniana io anah moa karanzay ny profesiana riaka koa ataoko ankehitry za mivolagna ananjy za anao le tonga mangarongaro eh izy ny dadana natoron'i madamo. Nefa adino ny faminaniana izy io. Aleo aloha hanadina cola gasy mahery an-tanà. Tahian'ny Tompo anie ianao. Aketo tsy raisina manjary valiahy e. Ry atako ahy, tataovina ahy. Fa raha isaorako anareo ndraiky mbola mitaky ahy foana nareo. Amen. Tompo anie hitahy anao mandrakizay. Aleloia. Amen e. Ny fahamarinana izay nomeny antsika no ahafahantsika mifandray aminazy. Izany hoe tsy misy zavatra avy aminao izany na ny kely. Tsy misy olona mahay. Ahoana moa izany? Tsisy olona mahay mi-regler tena mba hahafahany mifandray amin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra no manamasina sy manamarina anao. Izay ilay izy. Fa izy koa raha tianao hanogno isan'andro raha hafahafa fô. Avoaho ilay tany aty anao foto raha hafahafa dia izao no tianao akondro masaka fô. Nefa olo mifadianina aty no tianao akondro masaka. Azonao ilay izy? Fa ny ahafahantsika mifandray amin'Andriamanitra izany dia avy amin'Anjy. Dia iny izany ilay tsy takatry ilay olo zaza ara-panahy, ivirin'ny fy raha ataony no mampifikitra ananjy amin'Andriamanitra. Tsisy avy aminao io e, na raiky. Fahazazana ara-panahy ny fiheveranao fa noho ny avy aminao no maha toy izao anao. Non, avy amin'Andriamanitra no maha toy izao anao. Tsisy avy aminao izany. Fa antsika jiaby reo ndray ratsy daholo. Fa kosa na ratsy ara misy lafy tsara. Misy lafy tsara. Nisy fo nisy fotoagna nitantarako an'ity témoignage ity, nisy rangahy anakiray nanagna mpiasa izay niasa tamin'andro efa ho 10 taogno, mpiasa an-drano. Fa indray mandeha io mpiasa an-drano io tratrany mitondra menaka. Agnatina boatin-dronono. Manao boatin-dronono le vide regny, karaha ataontsika hoe zao misotro ronono tsy de misy boatin-dronono tavela akeo. De regny zay matetika angatahana mpiasa hoe aleo mba ndesiko mody ty boatin-dronono ty. De antegna gros patron be, indesy fô ozy ingahy. De indesy. De indray andro amizay surprise be taminanjy, sendra ny batemy karan'izao boatin-dronono navesatra. Io sao dia mbola nahazo ilay mbola misy raha anao ozy tamin'ilay mpiasa. Ah! Tsisy daholo re. Ah eh ozy ma veste. Tsisy re patron. Naidiny daholo tsy menaka. Dia nanatona anah ingahy hoe alako miasa ozy ingahy fa tsisy resaka. Hoy za mantsy anazy, firy taogno izy niasa taminao? Ah ozy ingahy fa efa 10 taogno. Dia tsy mba misy ireo za zavatra hafa azo agnanaragna ananjy na agnitsiagna ananjy. Ny zavatra tadidio zao fa tagnatin'ny 10 taogno zany i olo io fa nangalatra taminao fô tsy tratranao. Fô tsy nahavita anao. Azontsika ilay izy e? Fa io manko raha jiaby atao io misy farany fô. Raha mbola ambanin'ny masoandro ity tsika mikorana, na ino fahaizanao mivono misitrika, tratra dieny izao miala any any. Ary dia mivolagna aminao. Tratra! Dia teo amizay za niteny taminazy, zao hoa tadidio za e, fa io olo io niaritry raha betsaka taminao teo, matoa izy nadigny dokotera teo 10 taogno zao dia maro raha niaretany. Anisan'izany hoy zaho, ny mety nisy olo mi-proposer karama lafo taminazy tambadika, ameko zao million anao fa mifindra miasa atoa, fa io hoa fidèle taminao. Tsy niala mihitsy izy. Satria mba nanontaniako ananjy otrino moa za karaman'olo e, tegna ambany. Nahatonga ananjy mbola niaritra io za mbola misy menaka manjary angalariny loka. Ia. Ary anao za le patron tsy mivaky lôra magnanjay mikôfy lany mividy. Lany nickel. Aza adino mety misy nickel agnaty boatin-dronono koa any. Ndosy mody. Azonao ve? Olom-piangonana Jodasy ny anarany. Ny zavatra atao rehefa mahafantatra anao fa misy alitra amin'ny toerana misy anao, ataovy ny fomba zany e. Tsy haiko aloha malovy ahy fa maheno anah ve nareo e? Ya. Dia izay no nahatonga anah nisy taona mba nanome révélation iny hoe mba hijerevo ngeo zany biby e. Ohatry ny alika fotsiny no zay mafantatra alika. Misy alika tarimin'olo mahantra fa tsy mifindra io. Ya, mody ake fogna io, na mba mahiahy eh, pelipeliky bodiky ake fogna io. Na mba misy une semaine tsisy raha tsisy raha manetroka an-dakozia, mody ake fogna io. Fa misy olo ry havana. Vao tsy ampy taona ny ramose ny filao aza. Saraka tsy kozy. Naka zay tsy bosibosy ozy elle ny aretiko zay. Efa amin'iny vao tsisy vola hely fa. Zany amizay ny toetrantsika. Raha ampitahaina amina biby antsika mbola risina biby. Ampy eritreretanao raha mbola ampy e. Anao mbola tady hiala fiangonana io. Anao mbo fitarimiana ka mbo midoko aleky anao io. Mbo fantary midoko. Tahin'i Jesosy anie anao. Tahin'ny Tompo ianao. Jerevo ny drakidraky, ny gisa. Mba miroatra an'arabe io mihinagna ranompotaka io na tsisy fefy ary lakoro misy anao fantany io fa mbola ekeko fa harivariva. Drakidraky Tsy mba voadirinao ve zany e? Misy lakoron'olo mitarimy akoho mitarimy drakidraky tsisy fefy. Fa izy koa fa alina andro reny raha reny azakazaka oragora mitsofotra mba mahomby. Miditra anaty robako. Fa anao tady tsy herigny andramotsika eto. A? Anao tady andeha. Tadidio ry ambony tany jiaby ombanao misy erreur daholo ry mbola ambony tany eto. Misy indro kely fô kofa agnatin'olombelo. Anao nieritreritra nahazo tovolahy nahazo vadinao tao ndraiky fogna izy vitanao divangaina ndraiky nivoaka. Misy erreur fogna io. Misy défaut io fa anao no mila matanjaka anao. Soyez fort, soyez forte. Tahin'i Jesosy anie anao. Rehefa matanjaka anao tsisy mavozongozogna anao zany e. Ary za mitsotra aminao tsisy avozongozogna anao mandrakizay. Alléluia. Amen. Ohatra anankiray izao, raha misy lehilahy tia vehivavy anankiray, tsy mila zavatra maro avy any amin'ilay vehivavy intsony, fa rehefa tiany dia tiany. Sa tsy izany ve? Raha mbola tsy izany ny atao hoe fitiavana, mbola misy raha maharava an'io e. Mbola misy raha maharava an'io. Ka raha vola edy ny itiavanao olona rey, koa fa tsy akaiza ny vola edy agnanao koa. Ko tratra edy ny itiavanao olona rey, iko foanjy aza matetiky mandorona fotsiny. Ia. Ko randrana edy ny itiavanao olona raiky, aza atao mirakaranjany fitiavanao, fa ataovy agnatiny. Izy mihitsy no tiavo. Andriamanitra mihitsy no tiavo. Fa ho hitanao fa tsy tsy hiverin-dalana mandrakizay ianao. Aleloia. Amen. Romana 8, 38 à 39, io indray ny verset du jour ntsika androany. Romana 8, 38 à 39. Mba samy mba mamaky an'io indray zany avy eo. Io indray zany ny verset à méditer androany. Romana 8, 38 à 39. Hoy izy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Fa matoky aho fa na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na ireo fanapahana, na zavatra ankehitriny, na zavatra ho avy, na hery, na ny ambony na ny ambany, na inona na inona amin'izao zavatra àry rehetra izao, dia tsy hahasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'i Kristy Jesosy Tompontsika. Tsy fitiavanao an'Andriamanitra fa amin'ny fitiavany anao. Alléluia. Neninao zany mety mbola miala fa neninany tsy miala. Mbola averiko ihany fa ny tegna secret dia ny fanagnanao fifandraisana tsara amin'Andriamanitra. Averegno amin'ny fahatsarana ry havana ny fifandraisana amin'ny Tompo. Aza variana mihitsy hanakalo fifandraisana amin'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa. Na misy vola anao, ndany aloha mifandray amin'ny Tompo. Na nianatra be ianao, ndany aloha mifandray amin'ny Tompo. Na efa voaray miasa zao anao, ndany aloha mifandray amin'ny Tompo. I Elia nahazo faminaniana fa handatsaka ranon'orana Andriamanitra mbola nifandray tamin'ny Tompo izy. Satria tsy misy zavatra mahasolo vavaka. Profesia tsy mahasolo vavaka. Hosotra tsy mahasolo vavaka. Mila mivavaka ianao. Satria hoy Jesosy tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ny olona ka tsy reraka. Anao indraindray tady ho reraka. Sakafo matsiro be izy zaraiko anao zany. Anao manjary sandry. Amen. Anao raha mabotrabotra. Tsy resaka forme zany le izy fa tena fifandraisana matotra. Fifandraisana matotra. Aleloia. Ndao tsika hiaraka hamerina an'izao vavaka izao hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy, raisiko ny fitiavan'Andriamanitra. Raisiko ny fahasoavan'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy, raisiko ny hetaheta avy amin'ny Fanahy Masina. Zotom-po avy amin'ny Fanahy Masina. Hitady an'Andriamanitra ao anatin'izao fifadikanana izao aho. Ambarako amin'ny anaran'i Jesosy. Fa azoto hivavaka aho. Azoto hihaino an'Andriamanitra aho. Hifady hanina aho noho ny asan'ny Fanahy Masina sy ny fitiavana ary fankatoavana. Aleloia. Amen. Manomboka androany, andrian'Andriamanitra, ahalala ny tokony haleha aho, hahafantatra ny tokony hataoko aho. Ary ny sitrapony ny amin'ny fiainako, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ho maro ny zavatra fantatra. Misaotra Tompo ô. Amen. Hitsangana isika hivavaka. Aleloia. Samia mba mivavaka. Tena mivavaha, miresaha amin'ny Tompo a. Jesosy ô, te hahafantatra zavatra misimisy ve za? Asanato ny feonao, hiara-hivavaka tsika. Ray Masina tsara indrindra ô, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no ankalazanay sy iantsoanay ny anaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no ivavahanay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no nandrenesanay anao teto androany. Te hitombo izay Tompo ô. Tianay mba hiova ny fiainanay. Tianay mba ho hisy zavatra vaovao ho takatray. Tianay mba hiaina anaty fahatsarana izahay. Androany Dada malala, mangataka mba ampahirato ny masom-panahin'ireto rahalahy sy anabavy ireto. Ampahirato ny masom-panahin'io vehivavy io. Omeo hery izy ao anatin'izao fifadikanana izao. Omeo azy ny fahasoavana izay tadiaviny. Aza avela hiraviravy tanana izy. Aza avela hiala aminao izy. Aza avela i Jesosy eo ho kivy na ho ketraka. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy ny fanelingelenan'i Satana. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy ny fahazaran-dratsy. Ireo fanahy ratsy mamangy anao isaky ny alina, roahako amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanam-pahefana aminao. Ireo fanelingelenana ataon'i Satana tady hanimba ny tokantranonao, roahako amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanam-pahefana aminao. Ireo fanahy mpangalatra ny ara-pitiavana, roahako amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanjaka aminao. Manonona ny fahefan'Andriamanitra hiraikitra ao anatinao. Hanalavitra anao anie Satana manomboka androany. Tsy hakitika ny fiainanao anie Satana manomboka androany. Ny herin'ny Avo Indrindra hameno anao. Ny hosotry ny Fanahy Masina hitoetra ao anatinao. Ilay Mpanjakan'ny mpanjaka hitahy anao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Arovy aho ry Tompo ô, arovy tsy hivadika aminao. Tompo ô, arovy tsy hivadika. Manaova anao voady amin'Andriamanitra hoe za Jesosy tsy hiala aminao aho. Teneno mihitsy izy hoe za Jesosy hanompo anao amin'ny androm-piainako rehetra. Hanara-dia anao hanamora anao sarotra. Tsy hiala aminao intsony za Jesosy. Hanara-dia anao za Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Fanahy Masina. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazoto toerana ary tsika tompoko. Izao no mba hafatro aminao. Matetika misy amintsika reo a, zavatra tsapako zany indraindray a, enao mora influencer n'olona fa anao tsy mahavoa influencer olona. Azonao? Misy zao karazan'olona mahavita mitaoma anao mandeha am-piangonana anazy fa anao tsy mahavita mitaoma anazy mandeha am-piangonana anao. Dia mba mandiniha anao amin'izay karazana camarade zay. Indraindray tsika iny tsy mba misokatra aby saintsika hoe ino moa raha ataoko ty. Misy olo mahavita mitaoma anao mandeha anaty bar fa tsy voataoma anao mandeha am-piangonana. Misy olona maivana mihitsy tongotra anao vao teny hoe misy seminaire nga aty aminay akany. Efa iny anao ngaingainao iny. Fa raha mba misy fifadian-kanina aty aminareo mba voataonao ve izy? Anao mizaha anah io. Dia eny ianao mbola rodona. Enga anie mba tsy hirodonaka ianao ambadika. Tahin'i Jesosy ianao, mahombiaza ianao, hitombo ara-panahy ianao, hahataka-javatra ianao manomboka androany.